Mihetraketraka ireo mpifindra monina tonga any amin'ny distrikan'Ambatoboeny faritra Boeny hoy ny tompon'andraikitra ny an-toerana amin'izao fotoana izao. Saika avy any amin'ny tapany atsimony avokoa mantsy ny ankamaroan'ireo mpifindra toerana ireo ary miteraka orohoro ho an'ireo mponina sy ireo mpandalo any amin'izany faritra izany indrindra ny mpizahatany ny fisiany izay tranga izay. Raha ny fitarainana nentin'ireo ben'ny tanàna ao anatin'ny distrikan'Ambatoboeny faritra Boeny dia ireo olona mpifindra monina avy any atsimon'ny nosy no manatanteraka ny asan-dahalo, ny fanakanana taxi brosy, ny fanapahana ny ala rovana anaovana saribô sy fandoroana ny ala ihany ambolenina katsaka, lojy ary voanjo. Tsy vitan'izay fa mitady anao ambolehtra amin'ny fananganana fokontany manokana ho azy ireo. Ny ankabeazan'ny trano miorona nefa dia trano satrana avokoa tahaka ny olona mandalo fotsiny ihany ho ihany ny ben'ny tanàna. Nivohitra izany tamin'ny fivoriana faharoa fanao isam-bolana eo amin'ny ben'ny tanàna misa 520 ao anatin'ny faritra Boeny sy ny lehiben'ny faritra Saida Mada Jafar ny alatsinainy lasa teo tao Mahajanga. Ka tamin'ity indray mitoraka ity dia ny vahaolana momba ny tsy fandriam-pahalemana no nodiniana manokana niaraka tamin'ireo solotena mpanjakana voankasika izany izay nitarihan'ny prefean'ny Mahajanga Ravelo Mahay lay nirina fitiavana. Tao avokoa ny avy ao amin'ny fitsarana, ny tontolo iainana, ny fitanterana, ny mpitandro, ny filaminana. Efa nisy ny fanapaha-kevitra andraisina sy vahaolana fa tsy mbola nampafantarina ny be sy ny maro ny momba izany sy ny fotoana ampiarana azy.